Ao anatin'ny ady atao amin'ny coronavirus hatrany nanolotra fitaovana ara-pahasalamana maro samihafa ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny vovona ny vondrona ny ireo mpandraharaha avy amin'ny sehatra tsy miankina ny PHSP na ny plateforme humanitaire du secteur privé. Hôpitalim-panjakana telo misana ny fandraisana tanana ireo marary ny COVID-19 no hisitraka izany. Fanariadiana Laura Manatsoa sy Mamy Rasamwely. Ho fanamafisana ny fandraisana andraikitra amin'ny ady atao amin'ny coronavirus dia nanolotra fanampiana ara-pitaovana maro samihafa ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny vovonana ivondronan'ireo mpandraharaha avy amin'ny sehatra tsy miankina PHSP na plateforme humanitaire du secteur privé tamin'iny herinandro ambony iny. Nahitana fandrarahana fanafody, fanamiana fiarovana manokana ary fitaovana ara-pahasalamana hafa koa izany fanampiana izany. Araka ny fanazavan'Andriamatoa Zdenek Metelak, talehy jeneralin'ny Société Générale, izay nisolotenany PHSP, dia atolotra ireo hôpitaly telo mandray an-tananareo mararin'ny coronavirus reto fitaovana reto, dia nisy CHU Joseph Rasetta Befelatanana na HRB, CHU Anosiala ary Andohitapenaka. Nitsondrian'Andriamatoa Zdenek Metelak, fa mandray andraikitra feno ny sehatra tsy miankina amin'izao ady atao amin'ny fahavalo tsy hitamaso izao anefa mandravarava ny fiarahamonina indrindra eto Madagasikara. Ireo olona miatrika voalohany ity aretiny ity no tena tsinjovina ao anatin'izany. Ho famalianan'ny fangatahana nataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka momba ny filana ara-pahasalamana hiatrehana ny ady amin'ny coronavirus izao tolo tanan'izao. Isan'ny andraikitra sahan'ny PHSP ny fanangonana, ny fanamorana sy ny fandrindrana ireo asa sosialy mpikambana ao aminy mba hisian'ny fahombiazana bebe kokoa amin'ny fanatanterahana izany.